Anisan'ny andrasan'ny rehetra ao anatin'ny fivoriana ara-potoanan'ny parlementa ny fandaniana ny fantsinana ny tetibolam-panjakana izay tokony hamaritra ny tetibola ilaina amin'ny fifidianana. Hatreto anefa dia tsy mbola tonga ao anivon'ny parlementa ny volavolan-dalàna manitsy ny tetibolam-panjakana. Andeha arahantsika ny tadibavao ny vola ravoavy sy tsiraka toarso. Mbola tsy tonga ny anivon'ny antemeram-pirenena ny lalàna manintsy ny tetibolam-panjakana 2020 izay hamaritra ny tetibola entin'ny fanjakana malagasy hanatanterana ny fifidianana filoham-pirenena. Nanamafy anefa ny vondrona parlementaira TIM fa zava-dehibe ny andinihan'ny antemeram-pirenena io tetibolam-panjakana asipany tsiny io. Volana vitsy alohan'ny fifidianana filoham-pirenena, manao ahoana ny tetibola, manao ahoana ny ampelatanana, manao ahoana ny mety ho fiaraha-miasa amin'ny mety mpiara-miombina antoka. Ny hoe manana an'izany satria mametraka ahy amin'ny mpanara-baovao sy ny mpanao politika amin'ny ankapobe indrindra indrindra izay efa teny efa fanoerana hoe fa 70 milliards ariary ve no ilaina sa 50 milliards ariary toy ny efa voasoratra tao anaty lalàna feno tetibola tamin'ny taona lasa sa ilay 70 milliards ariary any izay nambara ny tao anivon'ny fiadidinan'ny repoblika inona ilay tena marina e mba matotra e. Sa ve mety ho vitanay premier tour nefa ahianareo fa sira vao vitanay premier tour ve zany zavatra any dia alohany atsasaky ilay tetibola izay nifarita ny seni tany am-boalohany a izay ihany no voalefa ho soratana ao anatin'izany tetibola izany. Izao ny zavatra azo ambara ihany koa ny ariary tamin'iny fanambaran'ny taonivon'ny fiadidinan'ny repoblika iny fa tsy mahaleo tena ilay seni anarana fotsiny zany hoe seni zany hoe indépendant fa tsy mahaleo tena satria laza izy fa 70 milliards ariary fa nefa ny ao anivo fiadidiana repoblika amin'nylaza fa 70 milliards ariary miariary. Rehefa misy ny firaisan-tsaina dia heverina ho hitan'ny entomanana anatontosana ny fifidianana hoy ny italien'ny kabinetra ny seni andry amin'ny fidi jean louis nosoritan'ity tompony andraikitra ity ihany koa fa misy ny fifampiarahana ataon'ny seni sy ny fanjakana ary ny mpamantsy vola. Ka ny entimanana amin'ny fanomanantsika ny fifidianana filoham-pirenena ho avy zao moa izany dia efa eo amin'ny fandiniana azy ary misy ny fifampirarana moa izany a eo amin'ny senia sy ny fanjakana amin'ny tetibola entina anatontsana azy dia ohatr'izay koa misy koa ny fifampiresahana ataon'ny senia amin'ireo mpamantsy vola dia mitohy izany io ary heverina fa rehefa misy ny firaisan-tsaina sy ny firaisan-tsaina anatanteraka ny fifidianana amin'ny rehetrarehetra dia verina fa tokony io ho hita ny vola entsika anatanterahana n'izany fifidianana izany. Raha tsy ivina dia 70 milliards ariary na 23 tapitrisa dolara no tetibola no heverin'ny seni fa anatanterana ny fifidianana amin'nyity 23 ity ary 70 milliards ariary no voasoratra ao anatin'ny tetibolam-panjakana 23 no laniny parlementa tamin'ny desambra 23. Andrasana arak'izany ny fantsina ny tetibolam-panjakana ary ny tetibola entin'ny vondrona iraisam-pirenena matsina ny fifidianana filoham-pirenena amin'nyity 23 ity.